De misy alohan'ny mankany amin'ny couplet faharoa, misy ohatran'ny interlude kely zay, saxophone le izy, G bémol 9, G7 bémol 9, C mineur 7, de revy eo D mineur 7, E bémol mineur 7, de revy eo G mineur 7 miaraka amina basse-na F, ok, G mineur 7, de revy eo zay le interlude zany hoe le accord rehetrarehetra zany mitovy am'le tany am'le intro daholo, ok. De rehefa mihira an'le refrain faharoa ianao mitovy am'le taloha ihany, fa mahasamihafa anazy tsy asiana an'le maraina vaovao, fa rehefa mihira an'le hoe fanakivy ny saina tsy andrery ny maraina, de eto tonga de mankany amin'ny tetezana maraina, ok, vaovao eo zao tsika zao, ok. Eo am'le maraina, F majeur 6, F, A, C, de revy eo D, ok. Ty D ty mahatonga anazy hoe 6 majeur 6 mara, de eto G bémol miaraka amina basse na A bémol. Zay aloha ny henoko, fa raha mahay zavatra hafa ianao de zay hainao no tendreo, ok. G bémol, B bémol, D bémol, iny zao le G bémol, de revy eo basse na A bémol, maraina, D bémol majeur 7, D bémol, F, A bémol, C, ty C ty mahatonga anazy hoe majeur 7, ok. De revy eo vaovao, de eo am'le vaovao, D bémol mineur 7, de ny ataonao le ty F ty alefa atao makato amy A, de le C makato amin'ny B, ok, de lasa mineur 7. Ny antony ty zao ny troisième intervalle ny D bémol, de alatsaka demi-ton, de lasa mineur. De revy eo ty le majeur 7 C, alatsaka demi-ton le majeur 7, de lasa mineur 7, ok. De lasa io zao le D mineur 7 io maraina vaovao, D bémol mineur 7. De revy eo le tanana droite ty E majeur, E majeur, E bémol, A, A B azafady, E, A bémol, B tazomina eo, fa ny basse makatao amin'ny G bémol no, ok. Ino tsara zany hoe tato vaovaovao no, ok, E majeur, basse na G bémol no irina, de le am'le irina, B majeur 7, ok, B majeur 7 no irina, ok, iny B majeur 7, B, B bémol, E bémol, G bémol zay. De ty B bémol ty mahatonga anazy hoe majeur 7, ok, B majeur 7, de misy mélodie kely, B, B bémol, G bémol na F dièse, ok. De revy eo avy atao amin'ny ty B majeur 7 ty ianao makany amin'ny B mineur 7 zay nirina mba hanao na mba hanao B bémol, azafady, B mineur 7, B, D, G bémol, A. Ty A ty mahatonga anazy hoe mineur 7, de le ina moa ty D dièse na E bémol ty nalatsaka atao amin'ny D, de zay mahatonga anazy hoe mineur, ok, majeur, mineur, ok, de revy mineur 7 mba hanao, de revy eo D miaraka amina basse na E. Zany hoe ty zao le D mineur, B mineur 7, tazomina le tanana droite ty D, G bémol, A ty, fa ny basse maka atao amin'ny E, de lasa D miaraka amina basse na E mba hanaovan'izay tiana, de eo am'le tiana, A majeur 7, ok. Misy accord majeur 7, de le iny accord iny eny avadiny mineur 7 intelo misesy zay anao an'le izy zao izy. Ty zao ny fahatelo, A majeur 7, izay tiana, A, D dièse, E, A bémol. Ty A bémol ty mahatonga anazy hoe majeur 7, izay tiana. De rehefa eo a mineur 7 ka hitondra, A mineur 7, A, C, E, G, A, ok. De rehefa eo makato, ok, ty G ty mahatonga anazy hoe mineur 7 ka hitondra. De rehefa eo hafaliana zany hoe tondra tia A mineur 7 izy ty, A mineur 7 fa basse-na D, ok. Zay le izy zay ka hitondra, ok. Ty le A mineur 7 fa basse-na D, A mineur 7 miaraka na basse-na D, hafaliana. Accord vaovao, G majeur 7, G, B, D, F dièse moa ty raha tokony izy fa G bémol. Ty G bémol ty mahatonga anazy majeur 7, ok. Hafaliana. De misy accord vaovao, E bémol majeur 7 azafady, fa afaka atao hoe majeur 9 raha tianao, ok. Zany hoe, ok, zay E bémol, G, B bémol, D, F dièse. Raha zany hoe le G majeur 7 teo a avadika G mineur 7 fa asiana basse-na E bémol, zay ny ataon'zareo am'le izy, ok. Zay de amarana an'le hira hiandry ny alina, ok, alina. Zay le mamarana an'le hira. De ohatran'izao le hoe hiandry, C mineur 7, de rehefa eo ny A, F, F7 efa hitantsika daholo reto, alina, B bémol majeur 7 efa hitantsika ihany koa ty. De rehefa eo G bémol miaraka amina basse-na A bémol efa hitantsika ihany koa ty. 1, 2. De rehefa eo alina, miverina B bémol majeur 7. De rehefa eo eto de tonga de G bémol majeur fotsiny ny tendrena. Taloha le izy asiana basse-na bémol, fa rehefa zao le izy G bémol, ok. De miverina iny alina, ok, alina ny zao ny andro. De rehefa alina tonga indray ny masoandro, G bémol. De miverimberina eo ihany le izy, ok. De rehefa mamarana le hira moa zareo de miverina makany amin'ny intro. De zay le lesona ray manontolo. Mazotoa re.